Médecin commandant de Varso, Piv Meadza Rosta, et Domni Brigade d'intervention spéciale, nous sommes en train de nous faire un petit peu. Nous sommes en train de faire un petit peu. Nous sommes en train de faire un petit peu de coronavirus. Nous sommes en train de faire un petit peu de coronavirus. Nous sommes en train de faire tany diplomakeo dia olona ny fampikasoka na personne de contact tamozany no azo amezana azy dia ny fiebona na ny confinement no torohevitra napetraka i dokotera tamin'ireo dia mbola manentana tsika menaka foana ifanampy amin'ny zavatra rehetra satria hita fa efa mia mamaly sy mifanampy izany ny zavatra ataontsika. Hitantsika izany eto amin'ny faritra Nosy amin'izao andro alina izao dia ahitana ireo antokona tafika telo, polisy pirenena, zandarimaria ary ny memin'ny miaramila. Eto izany dia toerana anankiray isan'ny ambenana rehefa manomboka ilay amin'ny valo alina ka hatramin'ny dimy maraina izay fantatsika fa mikasika ny couvre-feu. Tsy andro alina ihany zareo rehetra fa eto koa zareo amin'ny atoandro amin'ilay fanentanana ny olona anao ilay fijanonana ny an-trano na ilay ataontsika hoe confinement. Raha mahatsiarotsara tsika dia efa eo amin'ny andro fahafolo zao itsika ka tsy eto ihany koa no misy fa misy daholo ny lalam-pirenena dimy miditra eto amin'ny faritanina Antananarivo. Misy ihany koa ilay afovoan'ny tanàna izay rahana amin'ny polisy pirenena. Marina fa nomeren'ny toerana ireny dia iarahana avokoa miaraka amin'ny entité telo. Ankoatran'izay koa izany amin'ny andro atoandro dia misy koa ireo iarahana amin'ireo polisy pirenena amin'ny afovoan'ny tanàna dia hatrehany amin'ny sesy vato sy hatrehany amin'ny toerana any amin'ny Jimbo. Manampy ihany koa izany ireo miaramila ireo amin'ireny dokotera mandeha ireny fa misy tokony ilaina dia miantso ireny toerana dia miantso ny dokotera dia miantso ny centre opérationnel ny vato dinainy ireny mandeha fa dokotera makaty. Sarotsarotra ihany ilay izy satria miaro fanentanana kanefa kosa efa hita izany hatramin'izao fa efa manomboka mba tsy teneno ke fa mahatseho an'ilay mihiboka any an-trano ilay olona. Fa ny tapa maraina izany dia mbola misy ihany ilay olona no mivezivezy nefa dia miezaka izany ireo antoko tafika telo ireo manentana ny olona mba hijanona amin'ny any an-trano. Androany manokana izao dia tonga teto ny ministra telo mirahalahy. Amin'ny voalohany tsy maintsy nanentana izy nampahery ny miaramila amin'ny asa rehetra izay nataony, nampahery ny zandarima ary nampahery ny polisy. Fa dia sorana manokana kosa ireo malala tany natao mizora sy fotoana izao nanome sakafo manokana barikety tsirairay ho an'ny miaramila, ho an'ny zandarima ary ny polisy. Entanina izany rehetra fa adiombonany ity tsy an'ny filoha lalandà, tsy an'ny zandarimeria, tsy an'ny polisy pirenena fa antsika rehetra. Koa entanintsika sisy tokantrano izany mba hiara entana amin'ireo antoko tafika telo ireo amora ny fiadiantsika amin'ny coronavirus. Anovako menika tokony isatafianianana otoanako fahotafi tasony fampivarana ana ivarana tsy averako levia hoako ny fitiavana.